Falmerabantsika isa tokantrano indray manaraka ity fandarana androany ity. Maminena Ramalanjona no vahintsika atao anatin'ny fandarana satria dia ny tontolon'ny fanabeazana sy ny fampianarana amin'ny ankapobeny no lahadinitsika mandritra ity fotoana ity dia miarabanao indray maminena Ramalanjona tonga soeto amin'ny fandarana dinika. Faly miarabanao namana Joël Ralay vao hita, faly miaraba ihany koa ny mpijery MBS eto Antananarivo sy Madagasikara ary ny hatrany ivelany rehetra. Nasaina manokana ianao maminena Ramalanjona satria vao nivoaka ny vokam-panadinana baccalauréat faritra maromaro eto Madagasikara nisan'izany moa ny eto Antananarivo. Rehefa dinihana le vokatra somary hita ihany hoe latsaka kely, misy ihany le sokajy isan-karazany. Ino ve ny tena nahatonga an'io vokam-panadinana somary nilatsaka io sa inona daholo ny hoe olana eo amin'io sehatry ny baccalauréat io amin'ny ankapobeny amin'izao fotoana izao? Ny tena moa mpampianatra ary mpampianatra eny amin'ny université sy eny amin'ny mampanao miaraka amin'ny koro dia mahita hoe ohatry ny ahoana sy ahoana ny faripahaizan'ny mpianatra amin'izao fotoana izao. Amin'ny lafiny ray dia tsorina hoe nisy fiakarany toy ny fahampanadinana satria nahita ny ohatry ny 80 isanjato, misy 70 isanjato latsaka kely tamin'ny sokajy sasany, misy koa nefa no any amin'ny 20 mahery kely isanjato, zany miovaova eo zany arakaraka ilay sokajy. Ny fahitana azy aloha lafiny ray dia raha zany no antaninao nanana fahasamihafany tsy ny ohatry ny taloha ny fampianarana tao anatin'ny roa taona zay. Voalohany tao anatin'izay ny resaka fihibohana izay tsy nianaran'ny mpianatra nandritra ny vanim-potoana vitsivitsy, sasany 2 volana 3 volana ka nampikaikaika ny ray aman-dreny tsy maintsy mandoa ekôlazy sy ny karazany zay zavatra nitranga zay. Lafiny ray faharoa an'ireo ray aman-dreny izay mahatsiaro ihany koa nefa fa tena ilaina ny mampiana-janaka dia tsy nianina tamin'ilay fihibohana ireo ray aman-dreny ireo raha ny fahitana azy fa nahasana alany vola akoatra ny fampianarana mba hisiany noavy ny zanany dia nanao an'ireny atao hoe karazana koro na fanampina fampianarana na ny elakelan-trano na eny anatin'ny tokantrano mihitsy ary cours particulier arakaraka ny fahefa-mividin'ny ray aman-dreny tsirairay avy. Mety misy nahatsara zay satria nandritra n'izay fotoana nianarana tany anatin'ny tokantrano manokana ilay cours particulier zay dia izay tena fantatra fa tsy hain'ny mpianatra na tsy hain'ny mpiadina no nanontaniana manokana. Zay zany anisan'ny ilazana fa nisy fiakarany ilay taham-pahafanadinana tamin'ny sokajy sasatsasany. Tamin'ny sokajy sasatsasany indray raha izany no anontanianao dia mety vitsivitsy kokoa ilay taham-pahafanadinana satria tsy tena taranja vaovao no ny anarana. Raha tsorina le izy dia tamin'ity taona ity zao no nanomboka nianiatra ilay sokajy anankifito. Zany hoe ho azavaiko zany, misy ny atao hoe L, S, OZ. Ny L dia mizara 2 dia teo aloha A1 sy A2. Ny S dia 2, C sy ny D ary ny OZ ny ray. Fa nandraisana azy satria teteza miditsika dia sokajy anankifito no afaka nanadinana ny mpiadina. Zany hoe baccalauréat farany teo ny fanadinana teo zany dia nisy ny safidy A1, A2, C, D, L, S, OZ. Zay zany ilay sokajy teo. Efa niatra tamin'ireny sekoly izay nanana an'ilay nampiatra an'ilay S, OZ, L ny coefficient tamin'ny sasany. Fa ny sasany ilay mbola tsy nampiasa satria tsy ao anatin'le projet piloty dia mbola le ACD no nampiasainy. Ka zay zany ny fahitako azy hoe raha jerena le paramètre na le indicateur mampiakatra sy mampidina azy dia vokatra zay fahasamihafana sokajy zay. Dia mety hitenitsika hoe raha zany anontanianao hoe ahoana tokoa moa zany ny ahafahana mitazona an'ilay ozy ohatra
raha mijery tsika ary nyresahako zay tamin'ny mpanao gazety ny MBS ny fampiresaka tamiko de nyresahako de zao anisan'ny lesoka aty aoriana ny nampidirana ny fram nahita an'izay lesoko zay tsy amin'ny hoe isana mpampianatra ny lesoka fa moa ve tena mahavita hampianatra n'ireo zaza malagasy tokoa amin'ny qualité ireo mpampianatra nantsoina kanefa tsy niofana ho mpampianatra de eo zany tsika zao betsaka ny manontany ny olona hoe anao inona moa le ozy anao inona le s anao inona le l de inona fahasamihafan'ny l sy ny a1 sy a2 raha ny tena marina ny l mitambatra ao anatin'le a1 sy a2 fa ho foana lay a1 sy a2 fa ho lasa ao l sisa le s mitambatra ao anatin'ny s ny csd de ho foana ho azy ny csd fa ho s sisa ary ny s ny ozy sokajy ray manokana fa satria izy tetezamita de mbola nyraisina daholo aloha izy anakifito zay ngamba raha tsorona lay karazany fito anisan'ny ohatrany hoe mametraka aiay ho an'ny ray aman-dreny sasany a lay safidin'le coefficient anatin'le sokajy maromaro satria misy niakatra le coefficient zany hoe raha ohatra ka misy lesoka tampoka le mpianatra any amin'ireny taranjy reny a de mety mampiay ihany mety ho fafahan'ny fanadinana inona ny mety vahaolana amin'izay maminy ainy amiko le izy tsisy vahaolana satria safidy io raha ianao ny te hiditra l de zay ny safidinao misafidy ianao hoe sokajy tya de firy le coefficient raha misafidy s ianao a de tiany coefficient de io zany safidy io tsy afaka hiteny zany tsika hoe ampidiny tampoka raha le coefficient mba hahafahanay mahazo anry satria misy ao anatin'io coefficient 5 fa izy nefa nampiakarina raha oharina amin'ny taloha miakatra le coefficient ohatra ny l miakatra le izy ohatra zany resahantsika zao anatin'izay hoe taloha zao ny coefficient mathématique sy physique raha tamin'ny série C a coefficient 5 raha ohatra ka série D izy a de coefficient 4 mathématique 4 physique 4 science nat 4 raha science nat raha série C izy a mathématique 5 physique 5 science nat 2 fa samy 12 izy mitambatra fa rehefa atsindray ianao de 6 physique 6 mathématique 6 raha ao amin'ny ozy ianao a de nitanao anatin'izay zavatra zay a de ny coefficient ny science nany physique misy eo zany hoe 1 heure par semaine ihany ny mianatra arakaraka le coefficient de ny mpianatra zany no mahita an'izay za zany mahita hoe anisan'ny tsara ifampiresahanareo mpanao gazety asinady hevitra ny hiantsona n'ireo tompona ndraiky mpanjakana eo anivon'ny ministera na io zany mahalala ny tenany ao anatin'ny ady vilanin'lay coefficient satria be deaibe ny ray aman-dreny izay niaina tamina série ACD de tsy mahalala hoe inona marina moa le série vaovao de hoe aloha raha atao s ray aman-dreny de raha atao s le izy a de coefficient firy marina moa le coefficient ilaina so de mialana akatsy de ambodepona ozy ny fitenenana malagasy de aleoa vahavahana la izy mba tsy ampidikizo raha tsy ho atsy satria tsy maintsy hiditra am'izay zany raha le programme sectoriel de l'éducation na le PSE hoe na s na l na ozy ny tena miteraka adihevitra matsy am'izao fotoana zao hoe raha misy foana moa ny ohatrany hoe mety hoe katsikatsy tsy araky ny fiandrasan'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra ny anatin'ireny fanadinana ireny mety hoe misy antony tampoka hoe marina fa hoe mety hoe mahay aisoratra ohatra le mpianatra de natao any amin'ny sokajy saingy a le coefficient ambony be raha sendra hoe misy solafaka tampoka any amin'le izy a mety tsy mety hoe atahorana hoe apilatsaka ny vokatra amin'ny ankapobeny ny valim-panadinina eto Madagasikara ve io safidy anankiray io sa inona daholo ny tokony fepetra tokony raisina mba tsy tafiditra amin'izay zay le resahako hoe mila fampiresaka tsara amin'ny zareo technicianna maka ohatra anankiray taminao koa ary zao am'tyteniko ty ny taloha ny taranja fanatanjahantena de coefficient 1 zay a fa zao sokajy rehetra zao coefficient 2 sokajy rehetra ihany ko sokajy rehetra io
de hitanao am'izay zany le izy hoe misy zavatra miova ao anatiny fa nyvana rafitra toy izany amiko a tena tokony zavatra tena ho aseho ho fantatry ny rehetra tadidio fa ny génération ray de 5 taona no mibaby an'iny génération iny raha nianatra izy zany zao de ao anatin'ny 5 taona iny natao hoe génération ray ka raha tratra maty reo de génération reo a de afaka fotoana rovinandray no anomboka hitranga ary io nefa ny tena anisan'ny lesoka ngeza be raha ny fahitako azy efa nyresahako teto ihany zay ny tena olana de zao izahay zao ny mpampianatra izahay ny génération sacrifié ianareo génération sacrifié satria mahay génération tsika génération sacrifié zao no mampianatra de ina narandreo mpianatra ao aby zao reo zay zany le adevitra hoe raha ohatra ka tiana ho atsaraina lay fampianarana de aza vao tsara ahoana de anao inona zay zao le système zay ndresahako zay zany mbola tsy miteny contenu na mijery ny votoatom-pampianarana fa raha ny votoatom-pampianarana tokony adina hevitra ihany ko misy ny ala ao anatin'ilay votoatom-pampianarana le série vaovao io a misy ny ala lay votoatom-pampianarana nisy ny ampy lay votoatom-pampianarana ny dikan'izay zany a ileo mpampianatra hampianatra an'ireo mila vonona amin'ny lafiny rehetra ny ray aman-dreny mila vonona ary tadidio fa ny farany de zao tsy mijanona ny fampianarana sy ny fahafahampanadinana ny fiteniko amin'ny mpianatra de zao tsy tanjona fahazahoana diplôma diplôma zany a boritra irariana soa reo mpianatra reo afaka fanadinana somatsara afaka raisina izy any amin'ny université afaka raisina izy any amin'ny sehatry ny asa isan-karazany fa tsy tanjona ny fahazahoana diplôma fa movy ny asa no azonao mifanaraka amin'ny diplôma no ratovinao zay ny adevitra fanaraka ve ilay asa sy lay diplôma ilain'ny asa ary ve le diplôma an'le rehetra anako fito izy zao fito zany zao le diplôma ilain'ny asa daholo ve le izy anako fito afaka 5 taona satria afaka 5 taona reo mahazo natao hoe master so firisan-jaton'ireo mpianatr'ireo no ahita asa na mamorona asa zay anisan'ny adihevitra ihany koa ny resaka efa natsidika teo ihany maminena Ramalanjaona ny mikasika ny votoatin'ny fampianarana nisy ny antsoina hoe programme sectoriel de l'éducation zay nafahan'ny mpamatsy vola avy any ivelany nanampy any Madagasikara amin'ny tontolon'ny fampianarana amin'ny ankapobeny io ve nefa ny tena hoe isika malagasy ny amaritra ny votoatin'ny fampianarana ao anatin'io programme io sa ahoana no mety ho fipetraka eo raha manomboka izao raha ny PSE zay fantatro aloha zany a araka maha programme sectoriel de l'éducation azy a dia programme anankiray izay hitantanana ny fampianarana na ny teknika na ny général reo zany nijerena tao anatiny miainga taty amin'ny fototra ary miafarany amin'ny université zany hoe tena miainga ty amin'ny base zany lay fampianarana de mitohy ka mitohy hatrany amin'ny université zay zany no mipetraka de misy teknisianina mifanaraka am'izay zany nandray azy zay aloha zany misy zay tsy tao anatin'ilay ekipa namola vola n'ilay programme ny tena ka sarotra be amiko ny teny hoe tena mifanojo amin'ny filan'ny firenena ve ireo programme reo fa raha za zao no antanina raha za no antaninao ary mino fa ny ray aman-dreny de hitovy amiko taranjako ny fantatro de ny chimie firisan-jaton'ny malagasy no mahalala hoe atao inona lay filera chimie no izany zany raha zany efa no mipetraka manazava azy eto zao de niankina tamin'ny chimie ny rehetra ohatra tsika sy anao miresaka eto zao misy taratasy eo anolonanao niainga avy amina hazo io fanamboarina de rehefa nahodina tao anatiny nisy réaction chimique de tonga taratasy misy loko io maitso manga mena mavo sy ny karazany
misy composition chimique atao anatin'izay ka nahatongany hoe no mainty sy ny fotsy lasa gris zany hoe misy fifangaron-javatra zany noho izany zany ny fampianarana de tokony teratera hoe raha ity ny taranja ho ampianarina raha chimie de izao zany no omena n'ireo mpianatr'ireo inona ny ilana azy ka raha mivoaka amin'ny terminal izy farafaratsy izy mahalala hoe raha anamboatra divay zao ny ataoko ny olana nipetraka eto zao raha mipetraka de zao ady hevitra tany amin'ny assemblée nationale la nytoka gasy tsy zay firisan-jato ton'ireo mpanao toka gasy ireo no mahalala hoe firy moa ny taux d'alcool ao anatiny hatreto aloha tsisy mahafantatra le izy tsy voafaritra tsy voafaritra ampianarina zany tokony ho izy zany zavatra teratera ohatr' zay no ampiasaina raha mipetiteny koa zany zao anisan'ny nataonay zao eny amin'ny université nanangana zay ny atao hoe filière chimie de l'eau raha ny eo aminay zany filière ACP aromatique cosmétique chimie de l'eau karakaraky anresaka rano satria fantatra fa hanana problème sisy olana ny atao hoe sehatry ny rano ka tsy resaka barrage tsy resaka barrage fa ny rano madio fisotro zany hoe resaka physique chimie physico ny chimie ny bactérie ao anatin'ny rano fa tsy resaka barrage zany zany tokony hazava hoe ity aka raha hianatra nyity le mpianatra de zao nitondrana azy zay zany de farany ao anatin'izay amiko ny fahitako azy rehefa terminal ny mpianatra de tokony manana projet inona ny projet natetika asa azony atao satria efa azo lazaina fa ny mpianatra zaza malagasy manana baccalauréat zany de raisan'ny ray aman-dreny ho tena rearea mpianakaviana ka raha manana tetika azy izy azo mikarakaraina volavolaina maninona ny tsy tonga de andoka omena sehatra azy reny zavatra reny raha ny famakafakanao ve zany mety sa tsy de mety mbola mety tokony asiana adihevitra le fametrahana le sokajy vaovao amin'izao fotoana izao le hoe LS OZ na OSE moa famaky ny olona sasany anazy raha hiteny ianao hoe mety sa tsy mety le izy ohatrany manao remise en cause any amina débat efa vita satria efa ho ampidiriny io na satria efa miditra le izy efa tena ao anatintsika zao ny tokony ho izy zany de hoe ahoana no ahafahana mandresy lahatra ny ray aman-dreny ireo mpanana ny asa rehetra hoe ilainy reo sehatra asy reo sehatry ny fasokajy ireo raha hiteny aminao koa zany ahoana ny safidianana an'ireo olo reo rehefa tonga eny amin'ny université satria raha hiteny zany tsika ny ozy loha zany tsy ho tafiditra ny aminay any amin'ny science mihitsy faculté des sciences ny ela tsy ho any amin'ny science fa ny esa de ary ny C no ho tafiditra raha ny aminay de ahoana zany zay zavatra zay tokony any zany no isina adihevitra hoe andao raha hiditra ianareo de anao an'ity ny asa ho azonareo rehefa afaka kelikely ary zay ny mahatsara ny atao hoe vitrine de l'éducation ndrendray moa izy zany atao totro misy hoe vitrine ny resaka inty izy teo le forum de l'étudiant le vitrine de l'étudiant le fametrahany hoe reto avy ny sehatry ny université misy zao avy ny zavatra ataonay hitako hoe fa nandroso zany taloha tsy nisy an'izay tamitsika mbola vo afaka baka tsy nisy an'izay fa tsika fotsiny ana hoe zao ny tenay fa zao zany fa mba orientena kokoa lay mpianatra fa tokony ho azavaina deny mbola hanala ty amin'ny première izy na ty amin'ny seconde akory azy hoe zao raha hiditra nyty lalam-piofanana ity ianao sokajy ty ianao zao no azonao atao ao ariana de misafidy deny zao le mpianatra hoe hanao an'ty ary dada na hanao an'ty ary neny ny adihevitra any amin'ny firenena efa mandrosy sasatsasany hoe tany aloha tany tany amin'ny taona 50, 60, 70 tany vitsy kokoa ny tahany mpianatra afaka baka saingy nafahana namolavola manam-pahaizana azo atao hoe mavita zavatra bebe kokoa fa taty ariana somary ny tombo satria ohatrany hoe namiraina na nitsorona kokoa ny fahafahan'ny mpianatra baccalauréat saingy lasa sarotra rehefa aveo ny tena hoe mamolavola hoe sangany
zay hitondra ny firenena sy hitondra fanovana eo anivon'ny firenena anankiray raha ho an'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao sao de hoe miditra any amin'izay fanapahan-kevitra hoe alao ferana kokoa mba tsy ny olon-drehetra no afaka baka sy tsy hitantsony ny toerana ianarana rehefa avy eo arina baccalauréat mety aiza ho aiza fipetraka izay raha ny fahitanao anazy ianao eny amin'ny anjery manontolo efa taona maromaro zao ny fahitako azy aloha le izy système entonnoir inverse zay le resahanao zay système pyramidal zany hoe aty no midina ambany be deabe no afaka de miena de any amin'ny farany any vitsy izy hitako hoe azo raisiny zay le fisian'ny sivana sy ny fanadinana mba ho matomatotra kokoa satria mahamenatra raha mitatana firenena no tsy ampy solaitra mahamenatra raha ny mitatana firenena no tsy tena arakarak'ilay diplôma neritreretina ananany kay tsy zay ny tena navoaka zay zany le système zay za tsy teny hoe iza sizany mety tafiditra ao anatin'izany sahoana fa raha ny tokony ho izy zany de sivana lehibe mihitsy no ahafahana mitatana ahafahana mikarakara firenena ny raisiko teo fa ny firenena azo raisina amina société na fitantanana ny orinasa ka raha ohatra ka orinasa anankiray no tsy ampy fahaiza manao na resaka leadership io na compétence technique io de lasa sahirana ilay société rehefa avy eo na amin'ny resaka fiarahana amin'ireo mpiasa ao amin'ireo ary fomba fiarahamiana amin'ny akapobe firy isan-jato moa ny orinasa manano olona hoe esoriny talehanay satria tsy mahay miara-miaina aminay noho izany amin'ny setra fanjakana koa noho izany zany lay système pyramidal io tena ilaina io ary tena tokony sivana ametrahana hoe izao anisan'ny tena zavatra lehibe kosa nefa de ty aleo zay tena mahay ary zay tena tafavoaka andao mba dekorena nanomboka taona vitsivitsy zay nefa nanomboka niditra amin'ny resaka hoe sivana sy fanadiadiana tota-taratasy ny amin'ny université ohatra raha ohatra taloka hoe zay afaka baka rehetra de nazo niditra teny mety hoe fananova zavatra ihany zay maminena Ramalanjona fa amin'izao fotoana zao hoe tokony ho hatsaraina kokoa ihany ve zay système pyramidal moa fiantsonao anazy teo tokony tazomina ve zay sa ahoana indray koa nefa n'le olona zay tsy afaka hianatra eny amin'ny anjery manontolo tsony zany rehefa avy eo ahoana daholo ireny olo ireny satria be da be no mpianatra malagasy ny afaka baccalauréat isa-taona ny tena de hevitra ary zay no ngeza be dia université publique ho an'ny rehetra ary matoa nefa tsy zay ny zavatra misy amin'izao satria tota-taratasy concours daholo matoa ny olona afaka baka de samy mieritreritra fa teo tafiditra eny amin'ny université publique tsy mitovy zany le université publique sy le université privé tatsy zay ho an'izay manamanam-bola no miditra fa ity zany de hoe na iza afaka miditra ao aloha fa ao no mifaninana le sehatra fifaninanana zany tena hitako hoe mahafinaritra ohatra antsika tamin'ny nianatra teny amin'ny université taloha mba faly ery rehefa ohatra ka tao anatin'ny tafasonitra tao anatin'ny maro misy rehareo atsika zay tsy natory raha tsy tamin'ny firy alina ary ny fo tamin'ny firy maraina ahafahana mianatra azahoana diplôma noho izany zany hitako hoe lay sivana no tokony ho hatsaraina raha ohatra ka jerena zany de amiko mihitsy le izy ary rehefa mipetraka zay amin'izao fotoana izao efa manomboka manao concours manomboka de ny mianatra mba ahafahana hijerena hoe izavy no tena azo raisina zay tena azo raisina mba hitondra avo ny anarany atao hoe université fa ny dikany université koa de milaza fa hoe zay adala ny toandrainy zay ny Anatananarivo ny dikan'le hoe zay adala ny toandrainy de milaza fa ny fianarana tsy mijanona amin'ny hatreo fa raha ny dadako nanana baka za tokony hanana licence ary ny zavykeloko tokony hanana master ny aoriana tokony hanana doctorat tokony hiakatra ilay fampianarana ary tokony hiakatra ny diplôman-janako zay tokony izy
amin'ny akapobeny mety hoe tsy maintsy miresaka politika kely antsika eo anatin'le izy hoe ny tontolon'ny fampianarana teto Madagasikara tsy maintsy nidiran'ny politika foana satria matetika koa ny sehatry ny fampianarana no tena ahitana tompona raikitra isaky ny faritra hatrany amin'ny commune eto Madagasikara mety ahina ihany ve mety hoe isiny fiatraikany kalitao eo amin'ny fampianarana noho izay fidiran'ny resaka politika nisy fotoana mantsy tena hoe iadina mihitsy ny hoe mahazo an'izany hoe ministera ny fampianarana izany ohatrany koa moa fahasalamana satria samy misy tompona raikitra farany alavitra daholo reo sehatra anankiroa reo mety ahoana ny ampivadina an'izay hoe mijanona ny kalitao amin'ny fampianarana tsy idiran'ny politika be loatra le fametrahana tompona andraikitra isa-paritra sy hatrany amin'ny commune mamin'ny Ramalanjona mety mbola ho nofinofo izay teninao izay raha amiko satria miafina ao anatin'ny teknika amin'ny politika le izy zany efa mazava tsara hoe ty teknika ary zay ny lesoka ny teneninao teo a miafina ao anatin'ilay teknika le politika ilay mpanao politika zany de rehefa tonga ao izy a vao mampiseho hoe tiany tsy maintsy atao satria zay mibaiko ny raha ny tokony ho izy nefa raha zany ho antaninao de raha ny tokony ho izy a sehatra manan'ny azo manokana mihitsy ny fampianarana satria za mpampianatra no miteny an'izay hoe tena tokony anana raha tsy misy tafavoaka raha ohatra ka ny fampianarana no atao ambanin-javatra de noho izany zany a atao tsara tsy tokony hiditra amin'ny politika kanefa mety ho nofo zay raha ho zavatra iainana hatraiza mety fahavitany zay ohatra ny hitako ihany hoe sarotsarotra raha ny iainana sy ny zavatra nipetraka teto Madagasikara engane ka amin'ny fotoana manaraka ka tena izay tokoa no hitranga ny resaka fanabeazana fototra koa maminena Ramalanjona io ngamba ny amaranantsika anazy satria adihevitra foana koa hoe 5 taona ny primaire tokony atao 7 taona ve tokony atao hatrany amin'ny 6 taona ve satria ohatra manakaka mpianatra sasatsasany indrindra fa hoe ireo sahirina ara-pivelomana sy ny eny ambanivohitra ilay 5 taona hoe tsy maintsy misy CEPE zay vao afaka manohy fianarana le ankizy mety hoe raha ny adihevitra atao anatin'izay taona vitsivitsy zay inona ny tena mety hoe tokony ho vahaolana sa mbola tokony ho tohizana io adihevitra io hoe inona marina ny tena mety amintsika malagasy aloha iny le système mana 5 taona sy 7 taona sy 7 taona iny efa netiko teto ihany koa izy iny satria asana hoe tena ilain'ny malagasy ve vahaolana ny ainga avaty mpanabe malagasy ve ilay vanim-potoana 5 sy 7 sy 7 ary ny mahavariana aloha de efa maninana izy nisy satsiakasa zany hoe nombre impair zao ny antaniko anao efa maninona nombre impair 5 7 9 5 tamin'ny andro Ratsiraka 7 tamin'ny andron'ny président Ravalomana 9 saika ny retin'ny tamin'ny andron'ny Paul Rajoarabary de mety akatra 11 ve fa maninona tsy nombre impair zay aloha zany ray faharoa ao anatin'izay hoe ilay fametrahana an'le 5 7 9 ny resantsika teo a tena ilay filana ve sa hoe mifanojo amin'ny famatsim-bola hoe sava amin'ny famatsim-bola de tsy maintsy hoe ty aloha le izy de zao ny hitondrana azy amiko a zao ny any zay fahitako azy aloha ny tao-pianarana ray a azo fitaina na enim-bolana ary tao-pianarana io tao-pianarana io jereo tsara nge misy oely le tsy mianatra mpianatra zoma sabotsy a tontolo misy sabotsy firy zany ao anatin'ny tao-pianarana ray aloha misy ao reo larobia ariva koa tsy larobia ariva tsy mianatra zay aloha zany ray a zany hoe rehefa tena najanona lay fampianarana de misy fotoana banga maromaro ao anatiny ka azo apetraka zany hoe raha enim-bolana moa zay na 7 volana zay fa tena ilay filana fototra no ampianarana ny mpianatra vity zay de mety 5 ans andray ary le izy fa mety latsak'izay tena ilain'ny fampianarana izy am'izay mety azo ampitomboana koa nefa izy
hoe aloha rangahaka aina maromaro ilay fotoana ny fampianarana zao le vacances maromaro hitatsika zao misy fotoanana vacances firy volana nge rehefa tambatra le izy misy vacances de Pâques, vacances de Noël, vacances de Toussaint, vacances de grande vacances misy maromaro le vacances zay ataoko hoe azo ahena le izy raha ohatra ka hatraiza nefa ny afahana manao an'izay fa samihafa ny pédagogique sy ny anti-pédagogique pédagogique de hoe tena zaka ny mpianatra tokoa ilay fampianarana tao anatiny ty fepitony ty zay le izy ka miankina amin'io zany zaza mahita hoe le 5-7-9 le nyresahanao hoe mpamatsy vola very sa malagasy a de hitako hoe tena mila tokony atao ady hevitra tsara le izy hoe tena ilain'ny vahoaka mpianatra malagasy ve izay zavatra zay fa azo atao raha amiko ny manena ny volana tsy voatery 10 volana tsy voatery 1 volana tamin'ny fotoana efa 1 volana ny mpianatra ny nianatra foana satria nisy fijanonana maromaro tenany tena fa azo atao ny manena an'io arakaraka izay tena ilaina ka zay tena filana fototra no ndao omena andreo mpianatra io eny ary amaranantsika anazy maminena Ramalanjaona raha ohatra ianao ka manipy teny vitsivitsy na fehezanteny maromaro hoe inona ny tokony hoe fipetra ho raisitsika mba hampivoatra hatrany ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara satria tsara ihany mampatsiahy hoe taloha tany aloha tany anisany ohatrany hoe sangany tamin'ny tontolon'ny fampianarana ambaratonga fototra Madagasikara satria Madagasikara ohatra anisany hoe nanao ny enseignement primaire obligatoire talohan'ny la Frantsa tamin'ny taona 7 tamin'ny taonjato fa 7 aty arina voasongana lavitra tsika inona ny mety hoe tokony mba hoe sosokevitra ahafahana manatsara amin'ny akapobe ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara fa mpampianatra ve mila tsinjovina sa inona sy inona daholo misy zavatra anankitelo a tena ngeza be ny mpampianatra ny mpianatra ny ray aman-dreny reo zany ny jerena de ny ao anatin'izay a vadika etsy amin'ny ilany a tontolon'ny asa zany hoe ny mpampianatra jereo reo mpampianatra reo fa mafy ny mahazo ny mpampianatra misy olona mbola mikarama latsaky ny ray etsy isam-bolana am'izao tsika am'teny zao mampalahelo ireo nefa no avy ny firenena ny ray aman-dreny tsy manam-bola hany ka hitatsika ny zavatra iainana vokatra ny tsy fananany ray aman-dreny vola de na hatramin'ny sekoly sy ny fitaovana ampianarany zanany ary tsy voavidina fa telo le mpianatra mila mahay mijery tsara hoe hanao inona ka inona no safidy ho ataoko zay na tonga ny teny teo hoe ny diplôma apetraka ho an'ny mpianatra fa ny diplôma de tsy tanjona fa ny diplôma dia lalana ahatongavana any amin'ny tanjona fa ny tanjona dia ny ahazo asa mifanaraka amin'ny diplôma no ratovina raha baka ny ananako ny diplôma asa mifanaraka amin'izay no ilaiko azo raha master ny diplôma ananako asa mifanaraka amin'izay no ilaiko azo faharoa zany ao anatin'izay zay zany resaka te amin'ny mpampianatra sy mpianatra sy ray aman-dreny raha te hijery tsara faharoa tontolon'ny asa tena mifanaraka ve ny tontolon'ny asa sy ny tontolon'ny votoato mpampianarana eto Madagasikara raha mifanaraka ireo de mandroso mankany amin'ny atao hoe fandrosoana fa raha tsy mifanaraka ireo betsaka ary vo hitatsika miazakazaka ny any amin'ny faritany amin'reto lay sehatry ny asa ho avy ohatra base tuléara hitatsika ohatra zao zany tuléara firisan-jaton'ny tanorany atuléara no mahafe andreo zavatra reo de lasa nampiady avitrandy zareo de lasa any amin'ny sehatry ny joro fa minonombo no hanaovana azy fa tsy lay teknika tena ho azon'ireo mpianatra
ho azondro tanora ka mifanojo ve ilay contenu ana fampianarana sy ilay tontolon'ny asa fa raha mifanojo zay mandeha io de farany ao anatin'izay mitovy ao anatin'io ihany mandroso mandeha makany amin'ny fanatontolonitsika zao zany efa manomboka mondialisation hatrany velany informatique sy ny karazany ilaina zany a ny mifanerasira am'ireo zava-misy manera-tany na de nosy ary Madagasikara hoe ahoana no sehatra misy any velany ka azo ampiasaina tonga nyreto mpianatra reto ho lasa lavitra ka ho tena tontolo mpampandrosoana no ataony zay mifahitako azy za mirary tanteraka ho am'ireo mpianatra afaka baccalauréat mba ho tena ho tafita tsy ahita asa fa hamorona asa sehatra ny fahamoronana asa am'izay mbola devitra eny are de mankasitraka ny maminena Ramalanjona tsika ny vahiny teto amin'ny fandarana dinika na fatoko tsika tanteraka tamin'ny tontolon'ny fampianarana sy ny fanabeazana ny ankapobeny ny fandarana satria vao nivoaka tamin'ny herinandro lava teo herinandro lasa teo ny voka-panadinana baccalauréat zay manisy miteraka adevitra ihany de mihitsy manantetsika fa mbola hitoy zay adevitra zay mba ho fanatsarana nyity tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara ity de mankasitraka anao maminena Ramalanjona vahiny teto amin'ny fandarana misaotra anao Joël Ralay Vohita dia misaotra ihany koa ny MPS adevitra sy fampakafakana kely no natao teo ary mino ako fa mbola misy adevitra ngezangeza azo atao amin'ny sehatra ny tontolon'ny fampianarana mba hisiny ny fampandrosoana maharitra sy mirindra eny are de mankasitraka tsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandarana isy atokantrano de mametraka ny veloma finaritra indray tompoko lahy sy tompoko vavy